Momba ny port sec 3 tompotrasy tompovavy dia tsara ihany zaraiko aminareo ny anjara biriky kely nientiko tamin'ny fomba fangalana olona jiaby tamin'ny toerana nisy ana na ministry ny asa vaventy na ben'ny tanàna impiry zany angala olona tamin'ny plasy nandravatragno teto Toamasina imbetsaka ary misy tragno maventy be sasany. Ny zavatra mitranga dia nazavaiko tamin'ny tompony andraikitra teto sy ny spaty hoe zaho rehefa mandravatragno tsy mila polisy tsy mila gendarme fa efa nifanenkena niaraka tamin'olo jiaby fa le asa io mila atao lalina ary atao maharitra. Ankehitriny nefany le tranga zavatra ohatrana regny mampalahelo ary za dia miombokevitra aminareo zay potika fanana zay very fanana mampalahelo regny ary nizaraiko tamin'ny zareo jiaby hoe na amena tragno le olona amena tany azafady amena indemnité fa misy maromaritra resaka tsy maintsy mba hiaragna dia za zany ohatrany mahita hoe mandeha zay zavatra zay nanaovany spaty anazy nameny tany le olona dia mety misy any koa indemnité namiagna fa hatreto mbola tsisy olona reo ravatragno reo nagnantona anahy talohan'le affaire io tsy misy ary zana sy temo tsy olom-boafidy amin'ny toerana io fa aty Toamasina voalohany fa na dia zany na zany ohatrany tamin'ny Gezany za dia magnampy fogna na Tamatave 2 na Tamatave 3 na Fenerive vavateny za tsy mijery an'izany fa za mijery hoe olona mifaritany Toamasina ty dia za miezaka magnampy ka eto zany dia mankaheratsika jiaby efa tsisy vahaolana ntsony izy io amin'ny lafiny hoe ahoana ajanona le izy dia tragnonao tsy ravaigna za mahita zany efa tsisy vahaolana ntsony zany zavatra zany satria le raha lalina be anao nagnano construction ambonin'ny tany spaty anao voafitaka agny zany le raha misy olona nagnome autorisation ben'ny tanàna taloha autorisation de construction tsy nahazo nataony regny zay fa dia mankahery ary mankasitraka anareo jiaby ary miaraka aminareo fogna na iny kidona na iny kiatra saotra tompokolahy mankasitraka tompo. Bon, bonjour à tous. Tegna moa zany victime amin'ity resaka polémika tanan-dava ty dia tsy afaka ataony tsy hanisy resaka kely ihany. Androany tsika resaka ny prise en charge. Ny prise en charge sy matetika ny projet zany rehefa d'envergure internationale ohatran'io zany projet dia tsy maintsy misy ihany quelque part zany ny clause ny resaka prise en charge dia araka ny fantatra moa zany satria zareo ihany no nanome ny information isan'andro hoe information amin'ny actualité zareo ihany hoe ny JICA zany no fantatra fa partenaire technique sy bailleur ny miara-miasa amin'ny zareo. Dia ny JICA io moa zany agence japonaise de coopération internationale. Dia ny tsara fantarina zany rehefa formation azon-tegna zany mikasika ny JICA zay miara-miasa akaiky io manome financement an'io projet tanan-dava io zany tsara fantatra zany fa tsy eto Madagasikara ihany reo manao projet fa manao projet dans le monde. Dia matetika misy exigence takin'ireo olona reo izay hita zany amin'ny fomba fiasan'zareo amin'ny autre projet ataon'zareo any ivelany any fa misy exigence satria misy éthique manaja éthique japonaise be reo japonais reo. Dia toy ny tany ataontsika tsika ohatra foana zany toy ny tany Kenya nanao extension zany zareo du port Mombasa, tany Vietnam, tany Inde koa zareo nisy projet ny métro de Delhi io dia nisy clause foana ny clause zany dia matetika tsy maintsy misy relogement au préalable ny population zay mipetraka io au préalable zany hoe tsy maintsy ajaina ny relogement sy ny indemnité ny olona zay mipetraka io zany hoe efa afindra mihitsy zany le olona mialohan'ny démolition afindra amina logement izay efa nomena sy omena indemnité égale ou supérieure amin'ny valeur izay nalaina taminy. Zay zany ny exigence hitako ato hoe normalement zany tokony efa reloger zany le olona
vao natao ny démolition. Est-ce que natao zany tamin'io fotoana io, est-ce que voaja zany satria mbola misy sasany ozy mbola nisy entana tao defa démoli le izy. À savoir, est-ce que tanteraka ve zany demande zany? Zany hoe est-ce que relogena moa zany ny population rehetrarehetra io eo ny question. De eo koa zany ny question hoe fa maninona no efa ravatrano ny ankamaroany vao nanao recensement maladroit zay hita tamin'ny Maly. Zany hoe efa ravarava teo daholo zany ny tranon'le olona vao misy membre ny zareo tany mody nanao recensement maladroit. Zany hoe le mal est déjà fait zany docteur après la mort zay vao nisy recensement namamako io avy tany ny tantara hoe nalaina zany hoy nanaran-jareo nalaina maladroitement. Nefa inona ny tokony zavatra nisy nefa normalement raha tokony nanaraka ny éthique zany ny ty clause de contrat ity tokony hoe ny recensena avant le drame ny population. Zany hoe izareo mihitsy no tokony nandeha nanao recensement. Io tsy voatery hoe io société io ihany fa matetika revo société ambony zany de tsy maintsy misy an'izay clause zay foana hoe manao recensement alohan'ny manao projet goavana, surtout si ça touche des milliers de personnes. Atao recensement manatona zany manao enquête manao recensement reo olona victime antanina hoe aiza ny valeur de firy nareo atrano inona valeur ny bien nareo de ampidirina anaty données zany rehetrarehetra zany. Est-ce que anefany ça s'est passé comme ça? Zany hoe nanao ohatr'izany ve zany ny zava-nisy ataontsika hoe tsy de zany loatra ny zava-nisy satria déjà nasaina ny faharombaka tany ny olona trano 250 mètres carrés zay précisena eto fa tsy misy trano de ny son voalohany ihany no bornena. De aveo le olona nanaiky koa hoe ifindra tsy nahazo infrastructure hoe trano zany fa nafindra tanaty tente de fortune ary amin'ny lakoron'ny lycée 2. Pas de sanitaire, pas d'eau fa petraka amin'ny lakoron'ny lycée 2 ary. Voilà se poser de questions zany reo olona nanaiky reo olona nifindra reo hoe ahoana reo revo hiditra zany ny mpianatra hoe afindra haiza reo olona reo. Ohatra antehiteny hoe natao sous forme ihany le recensement sy ny relogement mba tsy ho atao hoe tsy nanao geste zareo fa tsy feno alefa ny fepetra. Averiko ihany matetika société ataontsika ohatra société eto tanàna fotsiny ataoko ohatra hoe Ambatovy io reloger de A à Z ny olona na olona manana titre foncier zany na olona squatteur normalement zany un projet d'envergure ohatran'io de tsy maintsy tokony reloger de ny duany de velona aminazy foana. Velona aminazy foana. Tsy am'izao fotoana zao nefa zao constatation tsy tafindra akory ny population de indraindray tamin'ny premier jour aza indraindray na olona mbola ao anaty trano nefa tsy aikany ny rotaniny. Est-ce que respecté ve zay? Respecté ve zany zavatra zany? Am'izao ny olona be dia be ny tsisy trano. Tena be dia be ny tsisy trano sans domicile anefa zay teneniko teo iny hoe nefany tokony hoe raha anaraka an'ity zany ty projet ty zany raha hoe anaiky indray anaraka an'ity suivant ty projet ty indray nefany zany tokony hoe ny déplacena au préalable zareo dans des
logement fa za tsy miteny tany, logement plus ou moins à égal amin'ny zavatra nialan'ny zareo tary. Tsy haiko zany hoe au courant ve ny partenaire amin'io zavatra miseho io na tsy au courant, zay tsy haiko satria tsy fantatro ny zava-miseho any. Fa tsika vahoaka no mahita ny zavatra miseho ao. Ohatray koa hoe ataontsika ohatra hoe na ny olona nanampy an'ireo vahoaka reo tao nanomboka tamin'ny lundi, zanaky Tamatavy zay mafana fo nanao tsipaipaika na alahelo. Satria ny autorité tsy hita zay nalehany, tsy hita zany nalehan'ireo autorité reo fa zanaky Tamatavy no nanao tsipaipaika mafana fo tao. Efa nanomboka nomaly avy nisy semblant, tsy haiko hoe nisy niny madama nanao polémika iny ve de nisy semblant kely hoe mody nitetitety tany. Zay nangina moa zany le madama avy eo, tsy haiko hoe inona ny antony hoe tsy dirako lalina fa zay vao nisy semblant voaka avy tany nanao nangoraka fo. Nefa izareo nanao nangoraka fo iny à voir, c'était les mêmes personnes zay plusieurs jours auparavant nanatoro an'le bulldozer hoe eto ny tokony ravana, eto ny tokony ravana. De tamin'ny indray mody nanao nangoraka fo. Tsy haiko hoe cinéma ve anaovana cinéma le vahoaka na ahoana na ohatran'inona fa pointiko apetraka eto fotsiny hoe raha ohatra ka projet d'envergure internationale maninona tamin'ny firenena hafa respecter reo clause reo relogement na population reo rehefa hoe ivelany zany, fa maninona raha eto Madagasikara, maninona eto Madagasikara tsy respecter le izy, maninona tsy respecter satria hoe gasy na hoe malagasy tsy haiko hoe misy fanambaniana ve zany le izy na ahoana tsy haiko hoe ahoana tsara fa tokony misy clause zany respectena amin'le izy de tsy voa respecter zany aty amin'ny mahagasy atsika le izy de tsy respecter lay clause. Io zany mila dinihana ihany satria be de be ny sans-abri amin'izao. De nefa any misy an'io io clause io. Inona ho any tokony natao tamin'ny voalohany? Ny recensement à l'avance de ny déplacement massif de la population fa tsy respecter le izy fa de tao foana le population. Tsy tany hoa veliko foana, tsy tany fa logement no tokony omena anazy plus indemnité ny fananany tao de A à Z. Tokony nomena anazy. Io moa zany tsy matouché raha tsy hoe andalovana le izy. Meko ohatra fotsiny hoe samby tamin'ny balance tao ihany tamin'ny voalohany tsy nangoraka le taritapitany tary rehefa détruit ny taty-tapitany taty. Fa rehefa nahatsiaro zareo hoe andeha horodanina koa ny zareo de teo zareo vao taitra. Zany hoe samby ao ihany de tsy nisy ina moa zany, tsy nisy travail d'équipe zany. Satria nieritreritra hoe any ampitany any ihany de tsy nisy anona de tsy de nirarahany taty-tapitany taty fa rehefa fantatra hoe moa tsika rehetrarehetra izy io vao niomana. Fa zany hoe rehefa nitanjana izy de ohatrany hoe tsy grave reo fa any amin'zareo ihany. Zay moa zany tanatin'ny tany ampitany tany. Fa rehefa tonga tamin'ny zareo tapitany taty izy fa natsiaro amin'izay hoe grave, za tsy manambany ny chagrin-jareo fa zany tena zahay koa mbo anatiny veliko eto ihany hoe be de be ny nenay tena be de be ny perte amin'ny nenay tena anatin'ny victime on se retrouve sans maison actuellement. De aveliko ihany hoe zay tsy indemniser zany. Zahay hitanareo tsy indemniser sady tsy nahazo tany zany tsy indemniser zany zahay. Satria voara io indemnisation io mbola be de be ny clause, ny zavatra compliqué ao anatin'io ao. Compliqué be io zavatra io ao satria normalement zany au lieu de hoe zareo no manatona manao recensement de vahoaka no andeha ampifandrobahana le lot kely zay zaraina tany. Mba tsy lazaina hoe tsy nanao geste zany zareo. Fanontaniana mipetraka amin'izao hoe est-ce que respecter ve les clauses les partenaires? Est-ce que respecter ve droit en tant qu'humain
est-ce que respectevy ny lalàna international satria le izy projet international de respectevy ny lalàna international ity zavatra misy ty zavatra tsy ary nisy dans le monde mihitsy hoe nisy projet ka hoe tsy reloger ny olona fa navela teo population tsy ary nisy. C'est une première fois io zavatra misy io eto amintsika Madagasikara no ekena ny zavatra ohatran'io. Satria maninona? Satria ventsika gasy de ekena ny zavatra misy ohatran'io. C'est une première dans le monde io situation io hoe à même mbola ao le olona de fa démolisena ny tranony. C'est une première dans le monde. Que ça soit propriétaire na manana titre foncier zareo tsy maintsy manana droit à l'indemnisation. Izay tsy respecter le izy. Première dans le monde. Mety mehezan'ny olona ny firenetsika amin'ny zavatra misy ohatran'io mety mehezan'ny olona ny firenetsika. Satria tena bafoué ny droit humain. Tsika moa zany efa tsy resaka taratasy, tsy resaka ino fa resaka droit humain ndray tsika. De ny hita zany amin'izao ny tsapa fa mody taitra zany ny autorité nahita ny zanaky Tamatavy. Hitako zanaky Tamatavy hoe mody taitra zany nahita zanaky Tamatavy ny fametanany hoe mila ampiana le olona. Zay zareo zay vao mody taitra. Fa tsy hita nandritra ny 3 andro. Zay zareo zay vao mody taitra. Satria ve zany hoe manomboka conscience zanaky Tamatavy hoe tsy mety sa tsy haiko hoe inona nataitra zareo tany. Fa nangina be dans le silence fa rehefa mivoaka ny zanaky Tamatavy ny fametanany hoe hanampy vao mody taitaitra avandray ny zareo zay responsable ihany démolition no mody mo hoe mangoraka fo koa. Normalement en tant que hoe responsable ny ville anankiray ianao, normalement tokony miaro ny population nao fa nangina foana ianao avoara anatin'le olona mpanao ny initiation n'le projet nao. De ohatran'ny hoe cinéma le fahitana anazy hoe mody sary mangorangoraka ohatran'ny hoe manao cinéma tsy hay hoe maninona fa io ny droit de bafoué ny droit fa tsara nisy dans le monde zao zavatra misy eto amintsika zao fa ekena fotsiny fa hoe gasy. Tsika gasy efa zahatra foana manaiky ny gasy nefa miaina anatina adaptation. Fiainantsika nefa adaptation foana le zavatra rehetra adaptena foana. De efa zahatra manaiky foana atsika. Any ka le droit le plus primaire zany na de bafoué de samby mifampijery eo foana. Samby mifampijery. Ity zavatra ity mety hoe olona mahazo an'androandroany de mety mbola tsy taitra ny sasany. Fa tant que hoe tsy mahazo ianao zay za hoe tsy miraro hoe aleo mahazo anareo za tsy miraro an'za mihitsy. Tsy miraro loatra mihitsy fa tant que hoe tsy mahazo anao zany izy de tsy ho tsapanao mihitsy le izy. Ohatran'le meko ohatra fotsiny eo akaikakaiky ohatran'le tanandava-pita sy apita iny rehefa vao tamy apita aloha ny démolition de hoe nitenena hoe andeha ho démolisena de tsy taitra mihitsy zareo nanao manifestation. Fa rehefa fantatra amin'izay hoe au dernier moment moa démolisena ka ny apitany aty teo daholo vao samy mibarara. Ekeko fa teknika iny mba ampizarazara ny quartier fa taoko hoe quelque part raha ohatra hoe niara se manifester dès le début tsy tokony tondra envergure ohatr'izao le izy. Nisy olona nafindra nanaiky nafindra fa reo olona nafindra reo any anaty tente de fortune nametrahana azy fa tsy anaty logement. Mbola sy avoara koa hoe aiza ny sanitaire sy ny sakafon'ireo olona reo. Zany hoe tsy manara-penitra araky ny le fiteny hoe tsy manara-penitra. De partenaire anao ve satria ianao ihany ny publier hoe tsy miafina hoe JK no miara-miasa de nefa raha mijery ny zava-vitan'ny JK sy ny zavatra takiany JK amin'ny orinasa miara-miasa aminy de ohatrany tsy nanaraka an'le fepetra ihany. Ny recensement à l'avance
relogement à l'avance, ny indemnisation de A à Z n'ireo population ireo. Vita io vao tokony niditra tamin'ny démolition. Vita io. Etrandany dia misaotra ny zanaka tamatavy zay any manaonao action de groupe, manaonao ina moa zany, manao donation any satria malahelo. Fa etsy andaniny koa dia déçu. Eny efa déçu ihany moa ny tena andavanandro amin'ity resaka fanjakana ity, fa tamin'ity vao tena hoe gaga hoe tena ary io tsy porsaiky ihany fa mety mbola tsy hay hoe inona zay hiafaran'ity Madagasikara malalasika ity, fa moa zany eo ihany, engane mba mijanona eo ihany dia misy fiovana. Fa zay moa zany hoe victime dia eto manao témoignage hoe tsy nahazo indemnisation zany izahay. Dia nefa maninona ao anaty clause ny contrat ny agence japonaise de la coopération internationale zay miara-miasa aminareo, mazava tsara nefany fa tokony indemnisena de A à Z ny olona. Merci beaucoup.